Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Josefa ao amin'i Kristy ianao. Irak'Andriamanitra mba hamonjena ny taranany Josefa, araka ny voasoratra ao amin'ny Genesisy toko fahadimy amby efapolo andininy fahafito, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary Andriamanitra efa nampandeha ahy hialoha anareo, mba tsy hahalany taranaka anareo amin'ny tany, fa hamelona anareo amin'ny famonjena lehibe. Nataony ho tompon'ny Egypta izy, araka ny voasoratra ao amin'ny Genesisy toko fahadimy amby efapolo andininy fahasivy, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Andeha miakara faingana ianareo ho any amin'ny kiaky, ka lazao aminy hoe, Izao no tenin'i Josefa zanakao, Efa nataon'Andriamanitra ho tompon'i Egypta rehetra aho, ka midìna hankaty amiko fa aza mijanona. Ianao koa, ao amin'i Kristy, dia mpandova sy hamonjy, araka ny ao amin'ny Apokalypsy toko faha-21 andininy fahafito, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Izay maharesy no handova izany zavatra izany, ary ho Andriamaniny aho, ary izy ho zanako. Minoa vavaka isika. Ray ô, manaiky ho irakao tahaka an'i Josefa aho. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!